Miaraba atsika rehetra ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina izao ato anatin'ity fandarantsika ity ankasitrahako tanteraka ianao niaraka aminay amin'izao fandarana izao. Eto dia manararoatra manamafy ny fiarabana sy ny firarian-tsoa ho atsika rehetra mpanaraka ny fandarana ny natratrarana ny krismasy roapolo sy roa arivo izay naterahan'ny mpamonjy ary mba ho tratry ny taona vaovao raiky amin'ny roapolo sy roa arivo ihany koa isika mianakavy satria dia mafimafy ny nandalovana ny taona lasa iny. Tsy de anao fandarana lava loatra aloha androany satria somary mbola mavesabesatra nareo na hoe mavesabesatra koa isika satria malaintaina mihitsy zao hoan'izay tsy maintsy eo nandeha niasa tamin'ity marainy ity no ilay ataontsika hoe fety tamin'ny faran'ny herinandro dia nitoy sabotsy sy alahady dia ohatrany hoe mbola ohatrany hoe vacances zany raha ohatra ka mijery zany miampy an'le mpianatra vacances koa de ohatran'izay de ohatrany hoe vacances mihitsy sika zany de ohatrany hoe tsy tokony miasa intsony fa tokony mijanona tsy miasa aloha fa amin'ny volana janoary indray vao samy miakatra ny ampiasany de fa moitsy ohatr'izay fa satria tsy maintsy mandeha ny asa rehetra dia misy ny tsy maintsy mitodidoha ny ampiasana ho an'ny eo anivony tontolo fampianarana no manana fialan-tsasatra amin'izao fotoana izao dia misento kely mandrapatonga ny volana janoary indray zany any amin'ny faefatra ny volana janoary any ny akabeazan'ny lakilasy no miverina indray ireo mpianatra any an-tsekoly. Ny endrikendriky ny fandarantsika zany dia iresaka mikasika ny ataoko hoe zava-mitranga amin'izao fotoana izao eo amin'ny rafi-piaramonina indrindra fa ny kere any atsimo dia iresaka kely mikasika an'izay misy fanampim-baovao entika ihany koa zany mikasika ny resaka ataontsika hoe trangam-piaramonina samihafa eny anivon'ny faritra eny hoentiko ao anatin'izao fandarana zao dia mazava ho azy moa fa tsy maintsy larona ny karazana fomba fijery ara-politika ny zavatra mandeha sy ny mikatso eto amin'ny firenena izany rehetrarehetra izany. Ho anivon'ny antokotiko Madagasikara ihany koa dia nisy ny etsika anankiroa maly ny anankiray teny Ambohitra Manjaka dia ny anankiray teny Sabotsinamehana izay ny anankiray ao anatin'ny distrikana Ambohidratrimo ny anankiray kosa dia ao anatin'ny distrikana Avaradrano nanaovana an'izay zavatra roa samihafa zay. Ny ray dia fiarabana sy fandraisana an'ireo olom-boafidy izay lany tamin'ny anarany antokotiko Madagasikara hitantana ny tanàna ny Ambohitra Manjaka ny be ny tanàna izany sy ireo mpanao-tsaina ny tanàna. Ny ray faharoa kosa dia tafiditra ao anatin'ny redynamisation ny antokotiko Madagasikara dia ny fanamafisana orina indray ny rafitra ao anatin'izany distrikana Avaradrano zany commune Sabotsinamehana zany izay no fampiresahana omaly hoentiko aminareo koa ohatra ny ahoana zavatra andresana tao anatin'izay. Mialohan'izay dia ifampiarahaba-kiritsika irany tarika tselatra no entiko atsika amin'ity maraina ity isan'ny hira mahafinaritra ilay hirany tarika tselatra misy andro no lohateniny. Misy andro tany mahatonga ana lasa miteny lohatenina hira amin'izao fotoana izao rehefa manolotra hira amin'ny fandarana maraina ohatran'ity satria any amin'ny YouTube ny fandarantsika dia ny hira dia misy droit zany rehefa any amin'ny YouTube, ny YouTube manaja an'izay, ny Facebook tsy mametraka an'izay. Any amin'ny Facebook zany rehefa apetraka ao anaty fandarana le hira dia mandeha fa rehefa ao amin'ny YouTube izy ary vao misy droit le hira zany dia tapahany le izy dia lasa le fandarana mihitsy no tsy tafakatra ao anatin'ny YouTube raha ohatra ka tsy tapahantsika le hira dia mahatsikaritra an'izay nareo zay mpanaraka fandarana ao anatin'ny YouTube hoe lasa tsy misy hira le izy satria tapaka le hira dia zay ny anonako ny lohatenin'le hira zany mba ahafahanareo hoe zay hira zay zany ny eto dia raha manam-potoana dia anona kely hira ina ny fandray manko reny hira reny ataontsika mifandraiky amin'ilay fandaharana fa tononiko le lohateny lira zany dia azonareo zao zany hira mandeha zany satria tsy maintsy manapaka ny teknisiantsika zany mba tsy ho tapaka le fandarana satria lasa miandry ela be atsika raha vao izy no manapaka anazy
de miandry an'le anaovany an'izay miandry any youtube manao an'le fanapahana mihitsy zay vao miverinao anatin'le anandray izy de lasa taraiky le fiakarana fanjana de aleonay zay zany maka karazana arofanina mialoha de tapahanay foana le hira zany mba tsy ho tratran'izay tsika zany misy hira tsy mampanina anazy tsy mampanina any youtube satria tsy misy droit de mandeha le hira ao anatin'le fandarantsika misy hira misy an'lay droit dia tapahany youtube mihitsy iny tsy avelany alefa raha vao ohatra ka hoe hira misy droit zany satria zay le izy zany dia tsy maninona fa tonontsika ny lohatenyle hira dia anjaranareo mba mihaino an'le hira satria le hira alefatsika reny saika ao anatin'ny youtube daholo e de afaka hainona hoe iny zany hira zany de mahaino an'le hira indray nareo mba miasa kely koa indraindray anatin'le izy atretintsika aloha de mbola tsy manana fahafahana mandefa an'le fandarana ao anatin'ny facebook ny antony fanambarako anareo iny hoe manana olantsika amina resaka tambajotra zany de zay tsy miankina aminay le izy fa miankina amin'ny karazana ina ty reo orinasa zay mametraka an're zavatra reny de mbola tsy mametraka risiko de izay zany no andrasantsika hoe amin'ny fotoana otrany ahoana fa mety amin'ny juin ngamba aloha amin'ny volana janoary iverina kely any de antany mihitsy hoe mapetraka reo tsy apetraka reo tsy apetraka reo dia aloha zay jery vaolana hafa indray zany de rehefa ohatra ka misy moa zany fipetrahan'izay dia araky ny teniko aminareo tsy mampanina anay alefanay ao amin'ny facebook le sy fa le mandra-pa aloha sin'izay zany mba makelikely kokoa n'lay asa zay ataonay zay mahatonga an'le izy tsy makany amin'ny facebook aloha fa atao amin'ny youtube mandra-pahatonga an'izay zavatra zay ifampiarabakiry zany tsika amin'ny alalany ty hirany tarika tselatra itya dia rehefa aveo amiditra avy hatrany amin'ny atsipirina misy andro maloka mangatsika rakofandrao mainty tsy balike misy andro manjombona tsy mba homena vao ny ratsaina nefa teny anjere avisikanye ifampitantana hiaratire avisikandroane itatady ny marina tranoa misy andro de manontany tena ahoanano anompo vola sy arene fanio maliany nongolandroany namboninao tety tsy manaraka nahoane avy avisikande ivavaka ifakative avy avisikandroane anaraka tsara sy mame aza tsinrinany olona mahatra ajerijereo ny ady tsy ombitratra toro atito adaboy fatsore piray tanindrazana soavina meloa piray tanindrazana ty avina tokoe avy avisikare matsy fiainana no mafiady lavatie avy avisikandroany ifanolotrany mofotsilany
capirenene avisicande iaraka ira ivavakare avisicanoani iaratalana moany alavitrane isy andro maro ka mangatsika tao anatin'ny andro vitsivitsy zay dia ny aina tao anatin'ny ataotsika hoe vanim-potoana ny rivodoza isika izay azo lazaina hoe tsy de ohatran'ny mahazatra ny fahitana azy satria izany vanim-potoana ny rivodoza zany a dia matetika misy rivotra mifofofo ny ataotsika hoe rotsakorana tsy miato zay zany le tena hoe miaina ao anatin'le izy atsika teo Tananarivo zay teneniko zay fa ny tany amin'ny faritra nisy ihany ny tena hoe miaina rotsakorana matevitevina nisy andiana tafidrivotra mafimafy ihany koa fa ny atsapana azy zao raha ohatra ka ho anay eto amin'ny onjam-peo fotsiny dia misy fiovana ny fandraisanao ny onjam-peo am'izao zany satria mbola nalefa nijery fotony ny teknisianina tamin'ny maraina teo a satria rehefa misy rivotra ohatran'io mazana zany voatsoka lay antenne le antenne zany a izy moana ohatran'ny tereny izy raha ohatra ka mijerinareo de izy iny nefa zakan-drivotra ihany ary bilao no mitazona azy a de nandray izy iny mihodina de nandray le izy ataony miankina any am'le pylône na ataony lasa mifandray tendro amina antenne hafa satria eny ambo mitsimina dia maro ny antenne eny a de vokatr'izay lasa misy an'izay zany ao anatin'le izy misy an'izay ataotsika hoe fifandraisana antenne zay dia miteraka ataotsika hoe fifangarona feo any anatin'ny onjam-peo any lasa maheno onjam-peo hafa ianao zany a ao anatin'lay onjam-peo de zay zavatra zay zany a no re ao anatin'le izy a ka tsy maintsy ilana fijerena le izy a mila hoe akisaka zany raha ohatra ka mifanakaiky na koatran'izay le izy de mety hoe noho ny rotsakorana koa dia miteraka fifangarona onjam-peo samy hafa zany reny teknika be moa izy de tsy de hiditra loatra am'izay fa ho anareo sao de ametraka fanontaniana ty aminay indray hoe mikasoka le radio misy radio hafa manindry tsy hoe manindry le izy fa lasa mifanitsaka noho izay zavatra zay zany a tsy maintsy jerena eny apotiny le izy hoe sao de nisy fiovana fipetraky ny antenne ohatran'izany de arenina kely zany le izy fa tsy de hoe tsika moa mazana tonga de makasaina any amin'ny lavitra foana hoe misy manindry ohatr'izany fa ndraindray le izy vokatry ny fifandrifina ara teknika noho ny resaka toetrandro a mety hiteraka an'izay indrindra fa nirivotra be ohatra reny a dia mazana zany a manetsika zavatra eny amin'ny pylône eny ambo mitsimbana ataoko anaty farangisosana zay fa eo amin'ny ataotsika hoe fiatraikan'le izy aty amin'ny lafin'ny fambolena dia mampalahelo zany satria kely le rotsakorany efa cyclone avy mbola tsy tena betsaka ohatrany tena hoe andraindraina lay rotsakorana mijery a zany ny tanimbary eto Tananarivo a mijerevako fa za tsy mijery ny any amin'ny faritra zany fa ny eto Tananarivo de tena hoe zararamando le tany tena hoe zararamando a dia ny ataon'ny olona zany am'izao fotoana zao le olona zay tokony andry ianao an'lay vary mahazatra le hoe manao raraketsa de avy eo a manetsa sy ny tariny de lasa atao ohatra mamboly vary atanety ny vary any atanimbary atsatoka zany ohatra mamboly katsaka dia iny fisin'iny orana kely iny zany a ataoko hoe kely izy satria tsy de tena nahavonto an'le tany dia mba mampahazo aina kely n'lay vary zay efa saika lasa ravikatsaka tena le tany ravikatsaka mainy reny de tena hoe sy mba efa miovatra amin'ny lokon'le ravimbary tao anatin'ny herinandro lasa zay a tena efa niova ny lokon'ny ravimbary ho an'ireo zay nanao an'le vary ohatran'ny fambolena vary tanety nefa eny atambary a de tena grave zavatra zay midiky zany fa manahirana ny tetiandro mpambolena amin'ny ity a
roapolo sy roa arivo raiky am'roapolo sy roa arivo ity hoan'le izy ny a zany ny aiko dia zavatra ohatrany hoe anakiroa na atsika tratrany aintany be de sahiranytsika mivokatra na atsika tratrana orana avy amina rivo-doza no entina mambola le vary mbola tsy mahazo aina dia matiny rano ndray le vary zavatra anakiroa zay zany ny aiko ao anatin'le izy hoe mety ampanahy zany no fipetraky ny tetiandrom-pambolena satria lasa efa mivavaka amina cyclone tsika zany mba azahoana rano maina loatra le andro le fitondram-panjakana raha andrasana hoe mba ireagira arakaraky le fisiny le aitany be ohatrany tsy de ahitantsika taratra an'izay loatra fa ohatrany samymeno eny fotsiny hoe mafana ny andro maina be de menomenona eo fa tsisy hoe inona tena hoe action andrasana ataon'ny mpitondra mifanandrify am'izay mba isoroana n'lay ataontsika hoe mety ho kapaika le taona amin'ity taom-pambolena roapolo sy roa arivo raiky am'roapolo sy roa arivo ity zay ny mikasika ny fambolena fa maresaka fambolena ihany tsika de miverina kely any am'lay zava-misy any amin'ny distrikana parafaravola misy solomamboka anakiroa moa voafity tao anatiny zany distrikana parafaravola zany mino fa tsy hipetrapotsiny am'zao rareo fa manantona manaraka an'le izy fa menomenona le olona ary ny any aiko isy fifandonana ndray ohatrany zavatra nitranga teny meritry atosika zay zavatra ratsy de ratsy ny zavatra ohatran'ireny ary tena hoe tsy fahita zany zavatra zany fa ny fakana lesina moa tsy misy no miteraka an'ireny ary zay le hoe rehefa mieritreritra hoe tena manana fahefana distafa oatra loatra dia manondrana rehefa aveo de tonga amina zavatra ohatran'ireny zay vao miantso fitonina am'zay rehefa tonindray fa zao fa le olona mandray an'le andraikitra fototry le olana tsy nitenenina hoe mitony tany alohan'ny fotoana fa nomena azy ny atao hoe tanjaka sy ny hery rehetrarehetra de ampiariny de rehefa aveo zay vao miantso fitonina am'zay rehefa mivadika olana le problème hosolofo de miantso fitonina am'zay tsika eny tiako tenenina zany hoe lay zavatra mitranga re de taratry le fihetsiky le tompona andraikitra aty ambony aty atapony amin'ny fahefana mpanatateraka be loatra le fizahozahoanareo de lasa hitan'le any am'rafitra ampara tonga any ambany zay fehezina koa reny dia iveriny fa mety daholo zay atao eto amin'ny tany sy fanjakana ohatry zany zavatra misy ao amin'ny distrikana parafaravolo io za zany de mbola misitona ny sain'ny tompona andraikitra foana hoe le fitiavakely sy fitiavatena ny tompona andraikitra io zay miaraka akaiky amin'ny fitondrana dia mety hiteraka zavatra hafa be io rehefa aveo fa io olona io nge amin'ny voalohany maharipery fa rehefa aveo io miritaka tsy hitanareo le anaovana anazy ary raha tonga am'izay dia voaterinareo ampiasa hery de sanatrinyzany isy olona ratra isaina fo indray ao anatin'le satria maninona misy olona mena tombon-dahany manokanao dia zay zavatra zay ny olona kory tsy adalaka tsy fantatra hoe inona zavatra nitranga teto amin'ity toerana ty de iza no tady saviky an'le izy ary milaza fa tompony am'izao tsika miteny zao mahay manady ady re olona reo ary mitady hoe aveza ny voahany zany ato taratasy zany ary nazahoanao an'lay toerana de zay zavatra zay le tiako tenena hoe misy olom-baombahoaka ao zay rarina andray andraikitra entitra miaraka am'ireo eo anivon'ny OMC mba tsy de tena anaiky ao ataon'ny olona fitaovana ao anatiny zay ataontsika hoe fifehezana n'le vahoaka zay hoe tena aforotra reo le vahoaka anaraka ny eritreritry ny tombotsoan'ny olona roa telo de lasa itroatra izy rehefa aveo de am'izay fotoan'zay tsika vao sahirana ndray hoe inona ndray ny fitonina antsona ndray am'izay fotoan'zay mba andray tony fa tsy zao nareo de fa mitady hoe inona le vahaolana ahatony an'le olona ahatonga an'io zavatra io ho andeha tsy misy raorao za zany mana mihitsy amin'io zavatra ao andilana any amin'ny distrikana parafaravolo tena mana amin'io fa tsy voandroany manko tsika nahita an'izany hoe toerana misy vato zany ka indrindra fa hoe kelikely le izy de ifandroritana fa problème mihitsy rehefa aveo fa za moa zany eto dia miezaka foana mametraka an'le izy hoe aleo makalesona raha mbola misy ny azo atao fa rehefa ozy moa zanareo hoe zay no mety de rehefa mivadika olana le problème hosolofo de eo tsika mahita izy nambarany jojoby satria le olona sahirana ary vokatry zay fahasairana an'izay ka mahafantatra izy mizavatra mety hiteraka vahaolana ho an'le fahasairanany de miazakazaka izy miplonge eo de zay zavatra zay aveo nefa no ampiasanao karazana force entina ifehezana an'izany ny force zany
rehefa mbola tsy betsaky ny olona dia manana hery izy efa napetraky ny tantara teto Madagasikara foana zany fa rehefa betsaky ny olona resy tosika foana ny force zay tadidio zay rehefa betsaka ny olona io 13 mai nisy fetsiketsehana hatramin'izay ka nisy force foana teto Madagasikara fa resy tosika foana rehefa betsaka le olona fa matoa le force mbola matanjaka mandrava n'le olona dikan'izay mbola zakan'le force le olona tsy haiko nga hoe tena tonga de ampiasa lance roquette nareo de ho lasa totokena daholo le olona rehetrarehetra zay zavatra hafa fa hatramin'izay aloha mbola tsy nahitan'izany hoe nisy olona nisy folona dia niravan'ny force tamin'ny alalana lance roquette mbola tsy nahitan'izany fa nampiasa hery foana mpitandro filaminana fa voatosiky ny folona rehefa tena betsaky olo io no mitroatra tsy voasakana force zany io am'izay fotoana zay nefa izy mivadika zavatra enjana be rova zay no mitranga de iakatsika lesona manoloana zay de aleo soroana diny mialola izy hoe aza miantehatra amina herina force zany fa io rehefa tena betsaka le olona tsy voatosikareo amin'ny force zany io fa aleo le fandaminana ny atao mipetraka tsara tafarisaka tamin'ny député Rabeko zany de mihena le zavatra hoe zao nandamina de aveo izy ny tena de lasa de ohatran'izay hoe ahoana moa zany zavatra zany tsy ratrehana hatramin'ny farany ina zany le tena hoe ny afaran'le izy teo fa tena mety amin'io zany de tokony tsy miravoravitana na solombavam-bahoaka anankiroa any toerana manaraka akaiky an'le izy mba ho elanelam-panahy eo am'le fahefanam-panatanteraka sy le vahoaka zay manana vina sy eritreritra hitady le vahoaka makao nge tsy hoe andehanao zavatra hafa ny diany eo fa hitady ary andeha hoe hijery ny sitrany ay sao de misy zavatra maventy zavatra any ambany tany tsy fantatro azy nge tsisy hoe tarafina avy eto ambony de itery fa tsy maintsy mangady any ianao zavatra ny fidirany anatin'izany mbola tsy haitsika hoe mety mahazo sa tsy mahazo arakarak'izay zavatra mitranga ao zay le izy ka zany no mahatonga ana mametraka hoe jereo ihany maromarotry raisana tena ahafahana mametraka an'ilay ataotsika hoe hoany amin'ny tombotsoany be sy ny maro zavatra io fa tsy hitondrana fitiavatena na tity kely de mampiasa mikimaky satria akaiky ny fitondrana am'izao fotoana zao apetrako foany zay ny zavatra ho resantsika dia makasika ny any atsimo ny nosy no asiko resaka ao anatiny ty fiarahantsika am'izao marainy zao ty ny zavatra mitranga any atsimo dia vokatry ny aitany no tena miteraka n'ilay ataotsika hoe olana eo am'ilay kere ary io tsy zavatra indray mandeha na indro no ny siny teto Madagasikara fa efa mifampitaritarika saika mandavataona zany izy io na zany nefa efa nisy ihany karazana drafitra nentina nisoroana ny fiatraikan'izay kere zay tamin'ilay ponina tany amin'ny faritra atsimo ny avy ety amin'ny atokotiko Madagasikara aloha zany dia ny birao politika no any toerana am'izao fotoana zao miaraka am'ireo rafitra any amin'ny faritany Toliara mitsinjara nyreo fanomezana izay voarainy ny président Marc Ravalomanana tamin'ny tsingeritaonany farany teo izay natolony manontolo ho an'ny reo havana any atsimon'ny nosy zany de efa nisy ny fitsinjarana an'izio efa narahantsika tafahita lavitra hoe efa any amin'ny faritra atsimo ny avy eo anivony birao foibe zany tarihan'ny secrétaire général ny antoko any any koa ny mpikambana ao anatin'ny birao politika dia miaraka am'ireo any anivony birao ny faritany Toliara dia zareo no mitsinjaran'le izy any manao an'lay ataotsika hoe fanomezana rano sakafo zay tratra zany fa io tsy hoe araka tena mahavahan'le olana fa voatsirambony tanana zany iny ho an'lay havana any amin'ny faritra atsimo de misy zavatra nefa zany mipetraka ny raha atsika tamin'ireo mpiaramombonantoka efa nanomboka tany amin'ny 9 dia efa nitoetra tao anatin' zay faritra atsimonosy zay io tetikasa FSS io tsy maninona fa iverenako le izy aloha zany horesahako anareo le hoe ohatriny ahoana lay tetikasa inavy ny zavatra zay tao anatiny iverenako azavainandre mandeha le izy de rehefa aveo omeko anareo hoe ireto avy ny famoaham-bola efa nataony ty fitondram-panjakany ty ary ohatrinona ny vola sisa eo mihitsy ny andraisako azy aloha eo am'le hoe ohatrinona ny vola sisa raha ny vola farany zany mbola hoe ho kirakiraina hatramin'ny taona 2024 tsy ndriko tsara hatramin'ny taona 2024 de misy 39 millions de dollars zany sisa mbola tavela ao anatiny io tetikasa FSS io zany efa zany eto
milaza miara mahita am'ireo ataontsika hoe pahay toekarena angamba fa raha zany 39 millions de dollars zany tsika zao mbola tsy niditra 2021 akoriny de tsy hotody ary am 2022 zany satria le izy zany a fa matsimbola azo tamin'ny 7.4 hatramin'ny 2.4 ny ampiasana azy 90 millions de dollars ivola eo dia izay 90 millions de dollars zay nefa atretontsika 2.4 mifarana ny taona nefa mahazo zany an'le tatitra hoe 39 millions de dollars sisa zany hoe ny atsasany mahery nefa voakitika tam'le vola zay vola tokony ampiasaina hatramin'ny 2.4 nefa lay 7.4 hatramin'ny 2.4 mbola tsy misasaka akory efa mihoatra ny atsasany zany ny vola voakitika ao anatin'le izy magaga nefa de ao anatin'ny fampiasana n'izay vola zay mihitsy le fitondram-panjakana ny fahefana mpanantanteraka zany no miakatra ny tahan'ilay kere any amin'ny faritra Atsimonosy de zay mahatonga antsika mahita hoe raha nisy ny fitohizan-draharaha mpanjakana araka ny tokony ho izy na no izy na ny asa nataon'ny ministera amponina sy ny fahina ara-tsosialy tamin'ny andro ny hery rajonaromampianina de tsy tokony ohatry zao zany kere zany zay mahatonga na hoe iverenako aloha le tetikasa zay nanomboka tany am 2.4 no namola volana anazy ary any am 2.4 ny tokony tapitra tetikasa io isoroana n'le kere mihitsy le FSS zany a ohatry zao mifandehana ny taona 4.2 no nametrahana voalohany ny anarana hoe ministeran'ny ponina sy ny fiahina ara-tsosialy zany hoe navadika zany le hoe raharaha ara-tsosialy teo aloha navana zany le anarany de navadika hoe fiahina ara-tsosialy tamin'ny andro ny filoha hery rajonaromampianina izay raharaha zay zany dia nanomboka tamin'ny taona 2022 dia nakatoavin'ny banky iraisam-pirenena ny famatsimbola entina ametrahana ny tetikasa FSS zany hoe aratonaina ho an'ny fianakaviana sahirana no ny antsona azy filets sociaux de sécurité izy io a dia napetraka teo ambany fiahiny ny ministera amponina ka famatsimbola ny tetina 40 millions de dollars no nomenatsika tamin'izany fotoana zany ary io famatsimbola 40 millions de dollars io a dia nentitsika nampiasaina tao anatin'ny atao hoe vatsinankonana sy asa avitra mirindra distrika maromaro teto amin'ny nosy a no nomena zany an'izay famatsina aratonaina ho an'ny fianakaviana sahirana izay taty amin'ny volana novembre 2023 dia nakatoavin'ny banky iraisam-pirenena ihany koa ny famatsimbola fanampiny mitetina 35 millions de dollars 5.3 tapitrisa dollars américaine izay nentina namatsina indray an'io tetikasa FSS io na le hoe aratonaina ho an'ny fianakaviana sahirana tam'izay kosa indray a dia nametrahana fanampina tetikasa de io le natsotsika hoe tetikasa vatsy fiavota zay zany no famatsimbola anakiroa azo tao anatin'ny fitondrana hery rajonaromampianina nanomboka taty am 2023 no nakatoavin'ny banky iraisam-pirenena zany io ny voalohany a 40 millions de dollars io dia famatsimbola nentina nanaovana an'lay aratonaina ho an'ny fianakaviana sahirana ka ny tetikasa tam'zany dia anakiroa rehefa aveo dia nasina tovana 35 millions de dollars fa tsy nijanona tam'le tetikasa anakiroa jereo tsara zay mahasamihafa anazy a lay banky iraisam-pirenena zany rehefa nanovana an'lay famatsimbola dia niampy tao anatin'io a ilay hoe tetikasa vatsy fiavota zany a ho fanomezana aina zany an'le fianakaviana sahirana ao anatin'izay famatsimbola hoentin'ny mpiara-mobinantoka amintsika zay dia ohatry zao no ataotsika hoe fipetraka lay tetikasa zany a vatsinankonana ny taona 4.4 7.4 8.4 7.4 dia tosika arabola no natao tao anatin'zany mipetraka tsara lay tetiandro sy le vanim-potoana anaovana azy a dia nazava nanomboka tary amin'ny 4.4 de nitoy 7.4 8.4 7.4 zany no tapitra
lay vatsina ankonana inona mahatonga ana miteny an'izay ny mahatonga ana miteny an'izay dia le fanajana an'lay tetiandro ny lay fampiasana n'lay famatsimbola avy amin'ny banky raisam-pirenena zany hoe matitra kokoa zany ao anatin'le fomba fiasa mba ahafahana manatanteraka lay tetikasa hatramin'ny farany zany hoe tonga hatrany amin'ny farany a ioa tosika zay omena lay fianakaviana sahirana io ka tam'zany a dia fanampiana arabola 40,000 ariary isaky ny 2 volana no nomena n'lay ankonana zany satria zay mahavatsina ankonana azy na akasika olona mahatratra hatrany amin'ny 5,4 sy 4 hetsy tao anatina distrika enina izay famatsimboly zay etrety ao anatin'ny efa taona satria 9,4 7,4 8,4 7,4 efa taona zany a dia misy famatsimbola 4,000 ariary isaky ny 2 volana zany hoe 2 alina isam-bolana zany izy fa atao isaky ny 2 volana le maka azy ho an'le fianakaviana izay ao anatina district enina be zao zany no misitraka an'izay dia ohatr' zao ny ataotsika hoe district nahazo an'io Betoika Atsimo zay isan'ny faritra tratry ny kere am'izao fotoana zao Tomasina faharoa Manoro Vohipeno Ambohimaso ary Faratsio reo olona reo zany a dia misandrahaka tam'ireo district enina reo zany reo olona zay mahatratra 5,000 sy 4 alina sy 4 hetsy reo dia ny fanindran-dalana tamin'io satria tao anaty le famatsimbola 40 millions de dollars dia nisy an'lay ataotsika hoe sehatrasa anakiroa mazava tsara zay nanaovana azy a de eo le vatsina ankonana aloha dia ny faharoa asa avitra mirindra zany de tato anatin'lay asa avitra mirindra kosandray de nanomboka ny 7,4 sy 4 arivo 8,4 sy 4 arivo ary 7,4 sy 4 arivo telo taona zany a no misitraka n'lay asa avitra mirindra ndray a le fianakaviana avy amin'ny alalany famatsimbola amin'io a aratonaina ho an'ny fianakaviana sahirana tao anivon'ny ministera ny fiahina ara-sosialy io tosika arabola ihany koa io zany fa ny mampiavaka azy am'lay 4,000 ariary isaky ny 2 volana de tiako isandray a 5,000 ariary isan'andro isa tokatrano zany a no mahazo teo a olona no mahazo an'le izy fa tia ndray zany a 5,000 ariary a isan'andro a isan'olona raha isaky ny 2 volana zany le raha iria de ty isan'andro dia andritra ny 10 andro no isinny zay a fanampiana zay zany zany hoe raha mandray 5,000 ariary isan'andro zany izy de ao anatin'ny 10 andro izy a dia mandray a 5 alina ariary a zay lay ataotsika hoe asa avitra mirindra ho an'ny lay telo taona misesy a nanaovana azy dia ny 7,4 sy 4 arivo 8,4 sy 4 arivo 7,4 sy 4 arivo distrika 10 indray a no nahazo an'izay a asa avitra mirindra izay a ka na voakasika fianakaviana hatrany amin'ny 500 sy 4 arivo sy 9 alina sy 2 hetsy indray zany le satria isa tokatrano lay manao an'le zany a ao anatin'izany dia ireto avy reo a district reo zany a Amboasary Atsimo a Ambovombe a Tsiombe a Bekily a Belo any am'le faritra Atsimo zay ianjadin'ny kere am'izao fotoana zao zany a no nisitraka an'izay hoe mahazo 5 alina ariary ao anatin'ny 10 andro ao anatin'lay atao hoe asa avitra mirindra io zany a entina hanampiana le fianakaviana sahirana isoroana mihitsy an'lay zavatra mitranga ohatr' zao no natonga an'izay tetikasay de tsy gagitsika tsy zendantsika tsy valalanitsika raha ohatra ka nandritra ny vanim-potoana nytondrana Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina tsy nahentsontsika hoe kere tsy nare an'izay feo zay tsontsika hoe misy tratry ny kere satria nirindra lay ataotsika hoe famatsimbola mitosika nomena n'le fianakaviana mivantana raisy mivantana le fanampiana fa tsy hoe ity misy vola avy any am'mpamatsy vola de le fanjakana no miteny hoe asiana sardinina ao asiana menaka ao asiana tsiasisa ao ovidina ny karotiny tatsary ovidina ny oviny tatsa asiana vary ao ka le vary reo avy eo jerena tsy voalomy vola vidin'le vary fa nalaina tany am'le mpandraraha fotsiny
nefa lazaina fa misy fanampiana avy any ivelany hay zary vidin'le vary mbola memenina le mpandrara tompon'le vary firy volana tiarina mbola tsy azo ny vidin'le vary tao anatin'le tosika zay namen'le fanjakana zavatra zay zany le tiatsika tenenina hoe samy manana le fomba fiasany ary ny fanajana zay fomba fiasa zay sy ny ataotsika hoe fahaiza mitantana tao anatin'zay fomba fiasa zay no nampiavaka an'lay ataotsika hoe fitondrana teo aloha raha ohatra ka ampitahaina am'lay ezaka ataon'le fitondrana am'izao fotoan'izao io le vola de tonga de lasa any am'le olona le izy fa nen'le fitondrana am'izao fotoan'izao iny le vola de izy no mividy an'le zavatra de avy eo amenanao le izy mitete le robinet zay le grave ao anatin'le izy hoe misy lavaka le siny be de mifritsitra makarify satria raha ohatra ka jerevana le izy zavatra tokony horaisin'le olona tadinadidinareo tsara le mena vola mitetina zao zany no zavatra fanampireo de avy eo atao zavatra indray le izy de tamin'iny le nisy an'le hoe sardine le vidina sardine nge ahafan'olona mividy zavatra betsaka kokoa no sardine anankiray fa tsy de hoe paye zava-dehibe amin'olona finanana sardine tam'zay tsika nanao fanamarena mikasika an'zay sary zay zay moa tian'le filohajena mamboaka miteny an'le sardine asitsika sardine ao anatiny fa le sardine afaka ividiananao hena afaka ividiananao voamaina afaka kokoa ny abetsany am'izay fotoan'zay ary masahana olona maromaro fa zay le ataotsika hoe fa samihafana zany teo amin'ny fiatrehana an'le izy ka tamin'ny andron'Andriamatoa rajonaro mampianina dia nalefa mivantana tany am'lay olona misitraka an'lay fanampiana reo vola avy amin'ny mpiaramombonantoka fa tsy hoe navadika zavatra afa hoe ny ministera no namadika an'io ho masom-boly na navadika zao de zay vo iny ny zaraina de fa tena lela vola no ndraisina de le olona zany no mitatana an'le izy ao anaty le zavatra zay ataony dia reo zany ny district anankidimy ny sitraka an'izay ataotsika hoe karazana famatsim-bola tamin'ny resaka asa avitra mirindra reo zany ny taona 7 sy 4 arivo 8 sy 4 arivo 7 sy 4 arivo nisy ihany koa ny vatsy fiavota araky le nteneniko anareo teo hoe taty amin'ny volana novambra 9 sy 4 arivo dia nakatoaviny banky resepirenray zany nitovana tao anatin'le famatsim-bola zany hoe nitovanana 5 tapitrisa dollara 35 millions de dollars lay famatsim-bola mba entina anaovana tetikasa fanampiny zany ao anatin'le izy de nanaovana n'lay vatsy fiavota ny vatsy fiavota ndray zany dia ny 7 sy 4 arivo 8 sy 4 arivo 7 sy 4 arivo dia tosika arabola ihany io teto zany tsisy mihitsy hoe kalitsinjy hoe zao hoe tsy zay io manko le ohatra zay le hoe panier garni de avy eo am'izay le montant tenena hoe zao 1000 le izy fa rehefa avy eo zavatra ao anatiny tsy mifanitsy amin'iny akory fa ity zany tonga de lela vola mihitsy no alefa any am'lay olona misitraka azy ka tam'izay fotoana zay dia teo eo amin'ny manodidina ny 30 000 ariary 30 000 ariary ilay vatsy fiavota zany hoe tosika arabola io zany 30 000 ariary isam-bolana ndray isa tokantrano tary aloha le izy 4 alina ariary isan'olona ty ndray de avy eo nisy 5 arivo ariary isa tokantrano de ty ndray 3 alina ariary isa tokantrano ndray zany tao anatin'lay vatsy fiavota izay natratratra any amin'ny 2 alina sy 3 etsy ny olona ny sitraka an'izay tao anatin'ny reto district reto zany ny district ny Amboasary Ambovombe Tsiombe Bekily Belo ao anatin'lay faritra andalova an'lay kere am'izao fotoana zao zany hoe sady nahazo an'lay 5 arivo ariary zany zareo no mbola nahazo an'lay 3 alina ariary hetrreto tsara zany fa masahana olona maro zany le izy ary tena hoe le 5 arivo ariary isan'andro zany hoe 5 alina ariary rehefa ao anatin'ny 10 andro fa lay 3 alina ariary isam-bolana de hetrreto hoe misy vola kirakira zany le olona de rehefa misy vola kirakira le olona isam-bolana isan'andro anatin'le 10 andro dikan'izay misy zavatra azony atao ao misy zavatra afaka amelomatenao zany zavatra zay ny tombony ngeza be tao anatin'le satria tena tonga de any am'le olona le izy
fa raha ny amin'ny fitondrana am'izao zao nomena de hoe alao aloha vidianana zao de ateritsika any satria sady moeraoera ihany a no satry ny ohatrany hoe efafantarina azy vola avy any am-paosiny de marary anazy angamba raha omena an'le olona mivantana le izy fa tamin'ny fitondrana era-jonary mampiana tonga de nomena mivantana le vola mivoatra moa ny teknôlôjia de tamin'ny alalan'ireny fiarah-miasa tamin'ireny opérateur téléphonique reny no nanaovana an'le izy dia tonga any am'lay ataotsika hoe olona misitraka an'le izy avy atrany a reo zavatra ireo raha ohatra zany ka jerevantsika lay vatsy fiavota zany dia isan'ny zavatra anankiray a nanampy be da be an'lay toerana izay tratrankere am'izao fotoana zao zany ny fisiny io dia eto ndray koa tsika amy resaka manodidina an'lay ataotsika hoe fitoizan'le famatsim-bola taty amy 2024 a dia nakatoavany banque resepirenena indray a ny famatsim-bola 90 millions de dollars sifolo tapitrisa irin-blanc dollars azafady izay fanitarana mitetika asa FSS izy io ka ao anatin'ny telo taona no namina vinainy teo anivon'ny banque resepirenena an'lay fanitarana hoe ndao ary fa atosikitsika telo taona fanampiny ray le izy mba tena hoe tsisy ahihina ntsony zany raha ohatra ka mampiaya no mety hoavin'lay fivoaran'lay kere dia apitsika tovanatsika lay famatsim-bola io famatsim-bola izay nomena io a dia efa nalefako tantanatin'ity fandarana ty ny famoam-bola nataony fitondram-panjakana am'izao fotoana zao rehefa afaka navoaka sy ny kitiana ivola io 90 millions de dollars io zany satria taty amy taona 724 a no nandeha zany le izy le telo taona zany eo dia 24 raiky amy 24 roa amy 24 zany hoe tapitra amin'ny 24 zany a io a tetikasa zay tovana an'lay a ataotsika hoe FSS ny rahana amin'ny banque resepirenena io a dia am'izao fotoana zao zany tsika tokony mbola tena hoe ao anatiny mihitsy 24 raiky amy 24 roa amy 24 ny zava-misy nefa izy le nteneniko anareo teo hoe ankehitritsika rehefa mijery ny tatitry ny fahalaniny lay vola de efa mahititsika hoe 39 millions de dollars sisa nefa vo taona anankiray zany zay le izy nefa taona anankitelo taona anankiray a efa mihoatra ny atsasany ny voakitika tao anatin'lay famatsim-bola 90 millions de dollars ary ny zavatra tiana faritana ao anatin'le izy de akoatra an'ireo distrika enina ambe folo efa nisitraka ny FSS zany a hatrany amin'ny andiany voalohany a dia ny ampy distrika telo zany le izy ka tafiditra ao anatin'io zany a ny resaka vatsinankonana ny asa avitra mirindra ary ireto a no distrika misitraka an'izany Arivomamo Manandrina Toliara faharoa reo distrikta telo reo zany a mahazo an'lay asa avitra mirindra sy vatsinankonana akoatra an'lay enina ambe folo efa nahazo an'le izy a tary aloha avy amin'ny alala an'le famatsim-bola avy amin'ny banque iraisam-pirenena ny zavatra tiatsika apetraka zany ao anatin'le izy de hoe ohatry ny ahoana ny fomba nampiasana an'io 90 millions de dollars io satria fanitarana an'lay vatsinankonana sy lay asa avitra mirindra io zany a ho an'ny telo taona dia ny taona 24 raiky amy 24 ary ny 24 omeko anareo zany a lay ataotsika hoe antonantony mahatonga atsika miresaka an'io de hoe lay fandanina an'lay vola mihitsy ny fampiasana an'lay vola mihitsy no mila hitatsika zany ohatry ny ahoana no ny tsinjarana azy ho an'le telo taona ary zay mahatonga atsika metraka hoe raha nalefa ny toy araky ny tokony izy
toy ny nataony teo aloha de tokony tsy ho isy olana ny fampiasana anio a fandanina anio a vatsinankonana io zany a tato anatin'lay telotaona vaovao ary tsy tokony hita taratra sy hita soritra ny verina ny akadapa ndray a ny resaka kerezany araka teneko anareo teo dia ny taona 7 no nakatoaviny banque raisam-pirenena lay famatsimbola 90 millions de dollars 7 tapitrisa dollara zany volana mars no nanaovana an'izay a fanaovatsiny anio a 90 millions de dollars io zany taty amin'ny volana desambra 24 vao niainga ny famoam-bola tao anatin' zany a FSS tovana hoan'lay 90 millions de dollars zay négociation natao tamin'ny andro ny président Rajonar Pampianala izy fa noho ny fitohizandra raha-mpanjakana zany de manohy fotsiny a ny fitondrana Andry Rajoelina dia taty amin'ny volana marsa zany le izy no vita sony aty amin'ny volana desambra manomboka ny décaissement an'ilay vola avy any amin'ny banque raisam-pirenena nanomboka ny volana desambra zany a 7 de nisy famoam-bola foana tao anatin'io sehatry ny aratonaina ho an'ny fianakaviana sahirana io a nataony fitondram-panjakana Andry Rajoelina zay zany tiako tenenina atsika hoe raha nandeha araky ny tokony ho izy ny fitohizandra raha-mpanjakana de tsy tokony nahita taratra n'zany a kerezantsontsika tany amin'ny faritra atsimo satria nisy foana lay famoam-bola tsy hoe kory ka hoe tonga teo ny fitondram-panjakana Andry Rajoelina de nitsahatra lay famoam-bola ao anatin'lay sehatra esan'lay tetikasa FSS fa nitoy foana io arak' zay teneniko anareo zay hoe taty amin'ny volana desambra 7 de nisy famoam-bola de omeko anareo a hoe inavy ny volana nanaovana décaissement na vola zany ao anatin'ny cadre ny FSS zany a hoany ty fitondram-panjakana Andry Rajoelina ty volana janoary a 24 volana desambra zany nisy a volana janoary 24 nisy famoam-bola ny volana febroary 23 nisy famoam-bola ny volana mars 23 nisy famoam-bola ny volana aprily ihany zany no tsy nisy famoam-bola ao anatin'ny cadre ny FSS tao anatin'izao fitondrana Andry Rajoelina zao volana mai de nitoy ndray famoam-bola volana jona nisy famoam-bola volana jolay nisy famoam-bola volana aogostra nisy famoam-bola volana oktobra nisy famoam-bola tao anatin'izay sehatry ny famoam-bola ny FSS zay de ny volana oktobra ndray zany a no tsy nisy zay famoam-bola zay de nitoy io volana novambra etiko itenenina amitsika zany a fa ny famoam-bola teo anivon'zay FSS zay raha tao anatin'izao fitondrana Andry Rajoelina zao a dia nitoy foana ary ny total ny vola navoaka tao anatin'ny tontolo ny tetikasa FSS de izy le teneniko anareo teo hoe raha ny fitambarany zany ny fitambarany no resahatsika dia nanomboka ny desambra 7 hatramin'ny volana novambra 23 dia natratra 51 millions 978 mille 165 dollars averiko tsara ny fitambarany volany voaka nanomboka desambra 7 hatramin'ny volana novambra 23 dia 51 millions 978 mille 165 dollars américains ny ambom-bola tavela zany ao anatin'ny kitapom-bola ny FSS io dia tsy misy afa-tsy 38 millions 978 mille 918 dollars américains izay efa taty am'ilay tovana io a ka telo taona no andanina azy raha ny zava-misy zany 24 tsika tsy manana afa-tsy 39 millions de dollars sisa boriboriko zany lay taremarika mahatonga an'izy hoe 39 millions de dollars zany hoe de sy teny ka eo anao miteny 38 millions ka le izy 38 millions 900 mahery de dikan'izay zany efa manakaiky ny 39 millions de dollars mba moramora n'le kaditsika le 39 millions de dollars zany raha hozaraitsika roa hoan'ny taona raiky am 23 dia 18 millions de dollars eo fotsiny zany sisa 19 millions de dollars fa 19 millions de dollars eo sisa zany no afaka
ho kirakiraina nefa tsika zany am'izao fotoana zao ao anatin'lay tena atao hoe vanim-potoana ny kere ary ao anatin'lay vanim-potoana ny ainana n'lay krizy ara-pahasalamana sahirana le fitondram-panjakana fa zareo mo araky ny fiteniny makasitraka zareo ny mpamatsy vola tena tiany mpamatsy vola zareo arakaraky ny vavazay nataony ny tiavan'ny mpamatsy vola azy angamba eritreritro zany dia mety ahita vahaolana izy zany avy any mpamatsy vola ampiakarana an'io fa raha ny sariny voaka aloha farany teo zany dia le mpiara-mompinantoka amitsika no nandeha ny vantana nakany atsimo mizaravary maily izy zany am fomba fiasatsika satria menanao 90 millions de dollars ho an'ny telo taona zany hoe tokony eo amin'ny 30 millions de dollars isa taona eo zany raha ataotsika hoe zaramira no fandanina ny 30 millions de dollars efa ambony sisy zay fa ny ambony efa najifa sy zavatra zay zany le tiako tenenina ao anatin'le izy hoe raha tokony ho 30 millions de dollars isa taona no ampiasana azy efa zay sisa ny ambony tavela am'izay ataotsika hoe heritona nampiasantsika ny kitiana n'lay tetika le vola tao anatin'le tetikasa aratonaina ho an'ny fianakaviana sahirana de mibaraingo mipetraka amitsika zany de zao hoe ahoana ny fomba nandaniny ny fitondram-panjakana an'io zay tsy mbola ahitatsika tatitra mazava zany io zavatra io fa tsika mbola angady mangady tsika fa io ange zavatra miara-miasa amin'ny mpiara-mombinantoka amitsika io amina banque récipirane zany tsy maintsy misy taremarika ho hitatsika ao hoe ity le nanaovana anazy matoatsika mahita reta aloha ny taremarika ny volany voaka de ho hitatsika eo ny fahendrendra fanjakana zay milaza fa tiany mpamatsy vola io hoe mba ameo ary le tatratry zay ke ny mpamatsy vola takiny aminao fonal izy hoe inona ary nampiasanareo an'le vola fa nomena inareo e de aleoa fa mandrasatsika hoe inona ny tatitra le 90 millions de dollars izay nomena ny ministera ny ponina ho tatanana hisoroana an'izay ataotsika hoe fahasairanana any amin'ny faritra atsimonosy zay isan'ny tena misitraka betsaka zany ny fahatapany atsimonosy ao anatin'lay ataotsika hoe famatsim-bola ao anatin'ny tiaratorena ho an'ny fianakaviana sahirana tia zay hoan'ny eo anivon'ny ministera ny ponina sy ny fihahina ara-sosialy no tena mikirakira azy zany de zay zavatra zay le hitadiavatsika mangarahary zay hoe inona ary mba tokony mitondra fanazavana le fanjakana hoe reto avy no nampiasana an'izany voly zany nandritra ny titona roapolo sy roa arivo tia izay nalanina ny ampahany betsaka satria mitetina hatrany amin'ny 51 millions de dollars no najifa tao anatin'ny fitatanana an'izany FSS zany satria efa presque 52 millions de dollars satria 51 millions de dollars 978 165 dia zay le tiatsika ho hita zany zay hoe inona no fanazavana hoentiny fitondram-panjakana manodidina an'izany ahafahatsika mahita hoe zao avy no nitsinjarana an'ireo famatsim-bola reo fa atreto aloha tsika zany mbola tsika no mitady fa ny fanjakana mbola tsy nanome tatitra mazava mikasika anio tsika zany de manao antso na eo anivon'ny ministera amponina na ny eo anivon'ny ministera fitantanam-bola hoe mba omeo hoe azafady ny fomba nampiasanareo an'izany vola tao anatin'ny tetikasa FSS zany satria tsy tokony atao tompotrano miono le vahoaka malagasy paretanydrazana manodidina an'izany satria dia vola be tokoa no nomeny reo mpiara-mombinantoka amitsika hitsinjovana an'ireo avana any amin'ny faritra tsimononosy zany ny any nyetiko hoe amehezana azy dia ho averiko aminareo le izy hoe fianakaviana tsy toko tsy firoana no nisitraka an'izany nandritra ny vanim-potoana nateo amin'ny fitondrana ny président Rajaona Ramampianina ary tao anatin'ny vanim-potoana ny tantana ny Ramatoa Ontina Real ny ministera ny amponina sy ny fihahina ara-sosialy no nanomboka io sehatrasa io zany ka raha averiko zany le izy dia hoe mahatratra hatrany amin'ny 5 sy 4 alina sy 2 hetsy no nisitraka ny vatsinankonana ny resaka asa avitra mirindra dia natratra 5 sy 9 alina sy 2 hetsy ny vatsy fiavota tany amin'ny tapany atsimonosy dia natratra 2 alina sy 3 hetsy zany hoe zany
raha apetrakytsika zay olona nysitraka an'izay a de ho tsika hoe raha voatsinjara ohatry nataony teo aloha araky ny tokony ho izy tany am'ireo fianakaviandreo zay zavatra zay a dia tokony misy tatitra ao zany omeny lay departemanta ny ministera amponina angatatsika zay omeo ary hoe firy ny sitraka an'le izy ohatriny le nalefanareo de aiza ny traçabilité an'izany a tokony ho hita hoe vatsy nankonana ve asavitra mirindra ve vatsy fiavota ve no nanaovanareo azy tao anatiny ty taona roapolo sy roa arivo tya de mba omeo hoe zay tatitra zay de omeo hoe tereto le district satria 9 a tany am-piandoana nampina 3 raha le tetikasany raha natamy banque récipirenena zany tokony hoe district 9 zany le izy de ao anatin'ireo a nitoy arak'izay ve nanaovanareo azy a sa novanareo de raha novanareo de novanareo ohatriny ahoana de ohatriny ahoana mifandehany mila mazava matoza afaka mamianareo an'izao de satria nazava tamin'ny andro ny era jonarompiana hoe io lay tatitra mikasika ny fampiasana an'lay tetibola avy any amin'ny FSS zay nambaratsika fa isan'ny antony anankiray a tsy nahitantsika taratra ntsony ny resaka kere tany atsimo raha nanao firitso hoan'ny vahoaka malagasy ny président teo aloha era jonarompiana tam'le fitenenany tamin'ny nalefatsika tamin'ny onjapeo iny de ozy hoe efa nalevitsika ipito mandifitr'olona ny kere normal satria tamin'ny andro nanaovana an'io tsy nisy le kere akehitriny le kere verina ny antony de zay tenentsika zay hoe misy baka plus 24 moa mitondra dia mety nahita zavatra hafa kokory zay la style hafa raha mita am'le teo aloha de mety zay no nampiariny kanjo ny vokatra azo de io izy io miakatra ambony be a mitahany mosary any amin'ny faritra Tsimonosy amarana ny fiarahantsika dia iresaka politika kely fotsiny a na de zay tena hoe mbola mavesabesatra hoa le latsinainy zay tena mbola te ampivesatra be politika ho anareo fa iresaka politika amin'ny akapobeany fotsiny zany a amaranako ny fiarahana amin'izao maraina izao dia eo am'lay ataotsika hoe fomba iatriatsika n'lay taona raiky am'roapolo sy roa arivo milafiny ara-politika eto nyresahako a dia isy karazana fiovana zany aloha eo amin'ny ataotsika hoe endriky ny fahefana mpanao lalàna satria miova ny endriky ny eo anivon'ny Sénat zany manomboka amin'ny taona raiky am'roapolo sy roa arivo io hoan'ny mpitondra fanjakana dia ny fieritreretany de hoe ny zavatra rehetra zay tiany atao de tsy tokony misy fanoerana mihitsy fa sady misosa ohatry ny taratasy mipositra io ety anivon'ny anteny mera-pirenena no tsy misy sakatsakana tonga eny anivon'ny anteny meran-dolona ny tiako tsindrina nefa eto zany de tsotra hoe ao anatin'lay zava-misy am'izao fotoana zao dia tsy fantatro na mitovy ny fomba fijery na mitovy ny fomba fiaina fa zay aleanao rehetra na aiza dia mikaikaika avokoa ary tena mitaraina amin'ny tsy fahombiazany ny mpitondra kehitriny za maly namonjy ny karazana fandraisana amin'ny fomba ataotsika hoe ofisialy eo anivon'ny antoko zany a an'ireo olom-boafidy tao amin'ny tanàna n'Ambotro Manjaka satria lano be ny tanàna n'Ambotro Manjaka ny kandidana tolotry ny antokotiko Madagasikara ary natafiditra mpanolo-tsaina ny tanàna anankitelo zany miaraka taminy zany tafiditra tao anatin'izay olom-boafidy ao amin'ny tanàna n'Ambotro Manjaka zay de miresaka ianao zany miresaka am'le reolona anaty fiarahamonina mety misy teny amiko ka timma le resanao d'accord a hoe timma izy fa ny mahatimma azy eo ihany fa ny zavatra iainany tsy misy hoe timma na mapara na MMM na ino fa mitovy daholo ny zavatra iainana ary zay zavatra zay le tarainan'le olona zany miresaka aminao zay tena hoana izy ty fa tena manaikitra be ngely zay zao izy mpampianatra zany le miresaka amiko hoe tena tsy hita mihitsy lay vola hoan'ny mpampianatra framo avy amin'ny fitondram-panjakana fa zay zany eto zany de hoe ahoana zany mpampianatra framo io ve mafy be samy fono via
de tsy maninona na tsy omeny ny fitondram-panjakana zany ny volany mpampianatra frama nefa reo tsy maintsy hoe mampianatra reo nefa ray aman-dreny ohatra ny ray aman-dreny rehetra mampianajanaka koa ary mampianajanaka koa ary mamelo tena ohatry ny olona rehetra zany zavatra zany zany a no tiako tsindrina ao anatin'le izy hoe marary an'le vahoaka le izy misy koa miresaka amiko président Fokotany hoe tsy azo mihitsy ny andamin'ny tenay président Fokotany efa volana maromaro reny olo reny nefa tsy maintsy miasa manao ny asany amin'ny maha-président Fokotany azy zay zany le tiatsika teny hoe aiza le fitondram-panjakana ao anaty le sehatra iasany mihitsy zany hoe tsy tody any am'le olona ne le zavatra fa diranovana le olona ary mitaraina izy rehefa mahitanao miresaka hoe zahay mpampianatra frama tena zao problème hampianatra frama zany am'izao de tena hoe mandalo ny fety de tena tsy isan'ny olona makasitraka an'zany izy satria no ny antony tsy tonga lay famatsiana arabola mpampianatra frama ahoana ny vola mpampianatra frama zany zavatra zany zavatra iainana andavanandro zany any anatina lanonana fandraisana amin'ny fomba ofisialy an'lay ben tanàna sy lay mpanotsany tanàna lany a no zay ny zavatra anatonany olona de miresaka izy miresaka amiko zay zany zavatra miatra any aminy a eo amin'ny fiainana andavanandro aty andreny vohatra ary zany a de ray saratsara zany mpampianatra frama any amin'ny tany lavitra andrina any ray saratsara zany ny filoha-pokotany any amin'ny tany lavitra andrina any sahirana zay ataoko hoe tsisy olona tsy mikaikaiky am'izao fotoana zao ny olona kaiky mpitondra fanjakana am'izao ngamba no mahita hoe mandeha zao raharaha zao fa raha ny olona hafa de mitovy ny feo ambarany fa rehefa mifanerasera amina mpampianatra hafa ianao tsy timma zay ihany koa ny mbola olan'le mpampianatra frama zay ihany koa mbola olan'le président Fokotany raha tsy teny afa tsy reo fotsiny akoatran'zay any resaka tsy fandripalemana magagana tompona ndraiky mpanjakana rehefa iresaka amina mpanao politika de mahay mitrerina mihitsy reo mpitandro filaminana sy lehibe mpitandro filaminana hoe mampitandrina zay mety anakorotana wa makatsy makary minera mba mpitandre aminareo ny dalo to ohatrany tsy eny mihitsy re zay de mampitandrina anareo dalo fa hoavy zay amin'ny angady tsy niary tra tsy de maheno an'zany na zandary na polisy na miaramila hoe mba tena fa rehefa tia mpanao politika nareo mahay miteny mihitsy hoe mampitandrina zay mieritreritra anakorotana mpanao politika mola zay nareo mpanakorotana foana tianareo le toeranareo de ampiasain'lay autorité civile nareo handrefy mpanao politika ary zay mahatonga ny fanolotoerana nre tompona ndraikitra onivon'ny fitandrona ny fandripalemana reny a rehefa miova ny mpitondra satria manino lay fihetsiky lay mpitandro filaminana mihitsy ampiasainy lay mpanao politika hiarovan'ny fitondrany dia makampahany ao anatin'zany ary tena hoe tsy lay asany mampitandro filaminana azy ny tena ataony fa asa politika miaro fanjakana arabaky teny zany zay fiarovam-panjakana teneniko zay fa raha tena ohatra ka hoe tena manao ny asa le mpitandro filaminana tsy le mpanao politika ny tokony menareo menasatra zany fa tena hoe le dahalo mihitsy hoe nareo dahalo tena mampitandrina anareo zay fa hoavy zay dahalo ary ananina ianina miomany ianao fa hoavy zay ohatra tsy de maheno an'zany fa rehefa koatrany mandraoana mpanao politika nareo dia mitanisa ny mpiara-miasa aminareo nadobokareo any amponjy zandary telopolo ndray zao no gadraina fa nanao an'izao tratranao zao ohatrany hoe mahakaboninahitra mihitsy zareo rehefa mampidoboka ny mpiara-miasa aminareo zay ny zavatra henoko de toizako le fanazavana nandeha ndray nikisaka nakeny a sabotsina miana taorinany teny a mbotro manjaka zany zay andraisana andreo ben tanàna sy mpanotsany tanànareo a de mbola nitoy ndray ny fiviriny tima teny a sabotsina mena de anisan'ny nakany a de mitovy ihany ny zavatra taraina ny olona de hoe lay fahasahiranana am'izao fotoana zao etiko itenenana amin'ny tompona ndraiky mpanjakana hoe nareo a la ny andro am'seho ivelany fa le tena maharary an'le vahoaka tsy hitanareo ary tsy voarainareo fa tokony manao ezaka misimisy kokoa ahitana taratra an'izay hoe inona kay lay tena marary an'le vahoaka
ary inona kay ny tena anjara toeranareo eo anentsika mpanao politika tsy mitovy hevitra aminareo ve sa ijery hoe inona ny mahasoan'le vahoaka ny mpanao politika tsy mahita tenenina raha mandeha raha pirenena tsy mahita ambara mihitsy izy rehefa mandeha raha pirenena fa matoy izy miresaka androany ary mahita ambara satria tsy mandeha le raha pirenena de anjaranareo zany mijery ny vahaolana am'izay mba tsy ampitena n'lay mpanao politika rehefa miresaka an'le sabotsina mihana dia redynamisation ny atokotiky Madagasikara no natao tao satria tafiditra ao anatin'izay fameloma maso ny antoko zay ny fanavaozana ny rafitra zany mitatana eny anivon'lay district eny anivon'lay commune eny anivon'lay fokotany ka ny commune sabotsina mihana dia manana etaeta anovan'lay rafitra mpitatana eo anivon'ny comtim zany sy ny fokotim dia nisy zay fivorian'zay entina anaovana an'izany ka isy fanetanana zany atao hoan'ny pikatroka tiako Madagasikara ao sabotsina mihana mba tsy fanomezana tsiny ndray hoe zahay tsy naheno an'izany de manana enina herinandro nareo zany na ray volana sy tapany ifanomeza tanana ao anatin'ny fokotany zany misy ao anatin'izay commune sabotsina mihana zay misy folo mahery ny commune ao anatin'ny ny fokotany ao anatin'ny commune sabotsina mihana ireo fokotany reo zany dia mila mamoaka olona ifidy an'lay borao zany ohatra ny karazana mpifidy vaventy dia alefa le fifidianana ka ny tombatombana dia amin'ny 17 ny volana janoary no anaovana an'izay de fa tokony misy zany ny ezaka ataony zay manana heritreritra hitantana an'lay tiako Madagasikara ao anatin'ny commune sabotsina mihana mba tsy fanomezantsiny zay ndray tsy naheno fa raha manana etaeta anao zany ilatsaka ho fidina comtim zany dia amin'ny 17 ny volana izay programme zay eny sabotsina mihana fa mandrapatonga ny 17 ny volana janoary zany de misy fanetanana mandeha ahafahana mamoaka hoe reto avy ireo mpandray anjara isa-pokotany ao anatin'izany ny olona rehetra afaka manatrika an'izay rehefa tiako Madagasikara afaka manatrika le fivorina misy olotena zany alefa mba ahafahana mandrindra le fivorina satria tsy maintsy ampitoviana lenta lay fokotany ohatra zao zany le fanazavana tiako apetraka ho an'ny ao anivon'ny commune sabotsina mihana isa-pokotany atao mitovy ny isan'ny mpifidy fa raha zany de lasa misy manao fifidianana fizaloatra io tomina amin'ny tomobile le mpianatra de mifidy en'le candidat anankiray de lasa tsy le olona tena tokony ifidy no mifidy de lasa diso le voka-pifidianana rehefa aveo de tsy mandeha am'izay loany taterina moa ny sena fanitsina mihitsy zay zavatra zay hoe le mpianatra tsy nampifidina zay vao mirindra lay fifidianana mpikambana atao anatin'ny fizaloatra ka hoan'lay ao anivon'ny comtim zany raha ohatra ka tsy ampitoviana ny isan'ny mpifidy isa-pokotany de mety misy olo anankiray ohatra avy ao amina fokotany anankiray ohatra zany ty fokotany anankiray avy ao tsofinondry izy de hoentiny daholo ny olona rehetra avy ao tsofinondry mety hoe efa jato no entiny rehefa tonga ao anatin'ny boropifidianana fitambaran'le olona mifidy mety hoe dimanjato ny efa-jato ifidy anazy daholo diso zany le voka-pifidiana satria lasa ny efa-jato efa anazy avy amina fokotany ray mahalany anazy aminatin'ny fokotany folo mahery ao anatin'le commune zay tsy mampety an'izy zay mahatonga le hoe tsy maintsy arindra atao mitovy isa-pokotany ny isa-mpifidy mba ifandanja zany izy hoe tena représentatif lay fandanina n'lay président ny comtim zany zany hoe mifidy nareo mpifidy vaventy isa-pokotany de ino no mifidy amin'ny anarany fokotany nareo fa nareo afaka manatrika an'lay fifidianana daholo ohatra hoe raisiko ohatra hoe misy zato ny tonga avy ao amin'ny commune Tsofinondry tonga eo fa ny mpifidy vaventy navoaka an'le olona zato mety hoe folo na 10 na 1 tsy haiko zay fanarahany eo de ino no mifidy amin'ny anarany fokotany na Tsofinondry mifidy an'lay président comtim de ohatra zay zany isaky ny fokotany rehetrarehetra de mitovy daholo ny riziky zany isa-pokotany an'lay olona zay milatsaka ho président comtim tsindriko tsara zay mba tsy fanomezana tsindray rehefa aveo satria mora ny manome tsiny rehefa ohatra ka tsy mety amin'ny eritreritry ny olona anankiray hoe nanahoana le fizotra le fifidianana na iza le olona lany rehefa lany io dia io borao vaovao io no
eketsika tiako Madagasikara hitantana anareo ao anivon'ny commune Sabotsina Mena mba ahafanareo mampiaingany tokotsika avy any amin'ny fototra mba tsisy itendray hoe nalatsaka avy any etapony indray le com team manay nalatsaka avy any etapony indray le fok team manay fa nareo ihany no manangirisy fa omeko fotsiny le daty amin'ny fahatelo amby roapolo ny volana janoary mbola manana enina herinandro ray volana sy tapany be zao zany de aza matoritory manoloana an'izay mba tsy ho ifanometsiny indray tsika manodidina ny resaka fifidianana io zay zany ny mikasika an'iny zavatra natao tany Sabotsina Mena iny ary anaovana kokoa an'ireo beantitra ao Sabotsina Mena satria zay nangatany tena teneny mihitsy hoe zay beantitra mihitsy atao kokoa de atao kokoa zareo beantitra rehetra ao amin'ny commune Sabotsina Mena zay mahavitrika be amin'ny tiako Madagasikara rehetra ny Andriambavy-lanitra tena mahavitrika be ao anatin'le izy amin'ny herinandro ity tsika de resaka mikasika tota-taratasy ny le fanteneniko anareo hoe za hoe resaka mikasika an'le resaka kotisy fa ankoatran'le kotisy dia misy resaka ady tany ao Nosy Avaratra izy ty dia eto amiko eto daholo moa zany le tota-taratasy ary efa nisy latsoratra gazety mihitsy ary hoe ady tany ao Nosy Avaratra hiaran'ny fandrahonana sy ny tsindry azo lena ireo tena tompon'ny tany fa misy ifandraisana amin'ny resaka tompona ndraiky teo anivon'ny kotisy ty resaka ady tany ty dia ho resahantsika izy ty fa atsidiko anareo fotony aloha zany hoe zay le fandehan'le izy raha ohatra ka somary vakiko zao ohatra namatinina mitinany gazety azy izy de hoe misy nanantona mpandraraha iray ozy izy nampiasany tany laso aloha ange fianakaviana maromaro izy ao Nosy Avaratra no hiarany antsojay ataony mpandraraha anankiray araka ny fanazavany tompon'ny tany dia nila voly izy ary nikasa hivarotra ny tany tamin'ny tany am'izay olona afaka hividy an'izany nanatona mpandraraha iray nampiasany tany izy ireo ary nilaza tamin'ity farany fa amidy ny tany ka raha toka afaka mividy an'izany ity farany dia omena azy nanaiky vidiny tany ny mpandraraha ary dia nangataka ny taratasy ny tany mazava zany neti-pahatsorana ireto fianakaviana ka nanome ireo atota taratasy saingy namaritra fa tsy amidy miaraka amin'ny tany ny arabe eo anoloany ny tany satria lalapokon'olona mpahany fotsiny zay dia mitoy ilay fanazavan'ny gazety moa zany ty lavabe fa ny atota taratasy miresaka an'io de eto ampelantanako eto daholo efa voaraiko eto le izy de manomboka raha pitso makany zany tsika iresaka nyty tany ny Nosy Avaratra ty sady toy nankely fotsiny zay vakiko zay fa etsika ho anareo eo manomboka raha pitso makany zay ihany koa ny ametrahako ny mandrapitafa amin'ny raha pitso indray sambio ten'Andriamanitra veloha matoboka